Nitondra ny fijeriny manoloana ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izay ihany koa moa ny Docteur Joseph Randriamiarisoa, minisitra teo aloha. Araka ny fahatsapany dia mampanahy tanteraka ny hoavin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Mampanahy ny hoavin'ny firenena raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao no mitohy, hoy ny Docteur Joseph Randriamiarisoa. Araka ny nambaran'ity minisitra teo aloha ity dia be loatra ny fifamaliana izay misy eto amin'ny firenena, na eo amin'ny kandida mpifaninana amin'ny fifidianana filoham-pirenena izany, na eo amin'ny tompon'andraikitra ambony sy ara-politika ihany koa. Araka ny fijeriny dia lany andro amin'ny fandroritana ny lalàna ny rehetra ary adino ny tena iraka tokony ataon'ny tetezamita, izay tokony hametraka fitoniana ara-politika eto amin'ny firenena ary anatontosan'ny fifidianana. Fifamaliana sy lalàna mifanohitra no ifandroritana eto amin'ny firenena. Manoloan'izany zavatra rehetrarehetra izany, toa tena hadino ny zava-dehibe. Ny zava-dehibe nefa ahafahantsika miala amin'izao krizy izao dia zavatra tokana ihany, hoe ahoana no hametrahana fitoniana politika eto amin'ny firenena. Hatreto aloha dia tsy vitantsika mpanao politika izany, tsy vitan'ny andrim-panjakana tetezamita izay tompon'andraikitra voalohany amin'izany fametrahana fitoniana izany. Ny zavatra ilaina voalohany indrindra amin'ny fialantsika amin'izao tetezamita izany fisehon-javatra izany no ohatran'ny manamarina ny fihetsika na ny fanirian'ny FFKM hoe ataovy ny fampihavanana. Be loatra ny fifamaliana eto amin'ny firenena, be loatra ny fifandroritana eto amin'ny firenena. Lany andro isika amin'ny ataoko hoe juridisme. Zavatra tokony hipetraka nefa manoloana an'io dia ny hoe jerena aloha inona no tena tokony hitondrana firenena, fa tsy lany andro isika fandrehitra amin'ny lalàna izay isika ihany nanao azy. Heverin'ny Docteur Joseph Randriamiarisoa fa efa nitarazoka loatra ny tetezamita ary tokony hahatsapa ny mpitondra fa ilaina ny fitoniana, ary notsipihany fa raha mbola tsy tafapetraka izay fahatsapan-tenan'ny mpitondra ambony eto amin'ny firenena izay dia mbola tsy hisy ny zavatra vanona.